Gasy Rakoto. Arahanao izao eto amin'ny CM Radio. Sangodim-panina. Sangodim-panina. Tantara nosoratan'i Mino Radimson. Ireto avy ny an'ny miaina ny tantara. Irina Sandra, Miasina Fitia. Miaina Razafy, Ramose Tatanta. Nandray feo, Domail Baden. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Sangodim-panina. Sangodim-panina. Ahoana amin'izay kay ilay niteneniko an-dry ry Volana a? Le hoe inona moa ki fa tsy tadidiko? Le hoe andeha hiaraka hiantsenako. Za ki ohatry ny tsy afaka. Otri, mba andao ki moa! Faran'ny volana ange ki dia mba manararaotra kely e! Za indray aloha rehefa manana a, dia tena manararaotra e! Vola io lany foana. Hum, mahaiza manararaotra mihitsy dia ny mbola tsy manambady. Fa rehefa manambady ohatranay izao ndry be efa be dia be ny lalan'ny vola a! Zany a! Za zao amin'izao hozy ndry a, mbola manomana ny fidiran'ny mpianatra foana. Sady ny dadan'izy dahy koa tsy dia tia an'io miantsenatsena lava io kia. Mahagaga tokoa kia izany ko. F'inona akia no tsy itiavan'ilay lehilahy ny vehivavy miantsena? Ohatra ny dadanay koa izany ny endriko. Ny mamanay aza moa afenina mihitsy raha vao avy mividy friperie e! Atao any amin'ny farany ambanin'ny harona any mihitsy rehefa miantsena e! Ka ny antsika vehivavy kosa anie akia indraindray efa tafahoatra e! Raha vao mandalo mpivarotra kely dia avy dia hividy ny ao an-tsaina. Ohatry ny tsy maharitra mahita lamba izany mihitsy. Dia ny zavatra tokony ho azo indray aza no tsy azo rehefa avy eo. Ilay vola anefa efa voatsinjara hoe ity hanaovana an'ity, Sy ny sisa e! Ary tokony izany mihitsy mba tsy hisian'ny fandaniam-poana. Mamely akaiky ange ry maman zany e! Aa kosa e! Mba milaza ny hevitro fotsiny aho. Nga mahatsiaro voavely za tetsy? Ka za mihitsy moa zany tsy maharitra mahita mpivarotra izany ko! Za ki tena tia miantsena! Satriko ho azo daholo io zavatra rehetra rehetra io! Na dia efa manana karazany maro aza aho, ohatrany hoe tsy mba mety afa-po izany mihitsy e! Ozy mihitsy ny momba an'izay mantsy anah hoe za hono ohatry ny olona voaozona hividy lokomena sy vernis. Tadidiko mihitsy izy ilay nangarika kely an-dry iny sady nanifikifika ny lohany tamin'ilay tsika sy ndry nanontany lokomena tany Analakely iny. Nga tsy ho hita io molotra io hono raha tsy misy lokomena mipetraka eo. Tadidiko akia iny a! Nombana foana! Nefa ho azy ihany anie ny antony anaovan'ny olona manjamanja e! Oay e! Lasa holatra lesy ilay sandrin'lah naratra be tamin'iny e! Ee, fa maniry ny mba hahita anao marina hono dada ry Gina. Zany e? Hum. Asa hoe rahoviana isika no afaka mankany aminy? Hum, amin'ny sabotsy aho izao tsy miasa ko. Hum. Fa aiza marina moa izany dadanareo izany no mipetraka e? Any Talata maty any izy no mipetraka e. Ah! Izy sy ilay rahalahiko no miara-mipetraka any. Izany hoe nisafidy izay tiany mihitsy izany dadanareo sy mamanareo taminareo mirahalahy a? Samy niara-nipetraka tao amin'ny neny ihany izahay mirahalahy vao nisaraka dada sy neny ka. Fa raha vao nanomboka tsy dia salama dada dia voatery tsy maintsy nifindra tany aminy ny iray taminay. Hay ve e? Eh! Dia ilay rahalahiko no nanolo-tena hoe hipetraka any moa sady akaiky ny toeram-piasany rahateo eny Ivato e. Tsy lavitra loatra any izy. Mazava. Hum, za koa no tena marina tsy nahafoy an'i Neny loatra e. Dada rahateo no tena fototry ny fisarahan'izy mivady. Hum? Eh, izany. Izy no nampirafy an'i Neny tamin'ny vehivavy izay tsy iza fa naman'i Neny ihany. Henjana koa ilay izany. Nga tsy loza e. Ilay rahalahiko moa iny efa notantaraiko taminao iny ihany e. Tsy dia nahazoazo ahy loatra. Asa, zarany aza angamba nisy an'izay izy tany. Dia naman'i neninareo ihany izany no namadika azy e? Mba vehivavy tsy vanona koa izany ka! Eh, mpankany an-tranonay matetika io vehivavy io ary tena noraisinay tahaka ny nenitoanay mihitsy noho izy nifanakaiky be taminay e! Sariaka sady be hanihany be izay mantsy izy. Ah, na izay ara tena tsy nisy nanam-po an'izay fivadihany mihitsy. Hay! Dia aiza izany izy izao no mitady olona mpikarakara azy indray dadanareo? Vao niaraka teo amin'ny herintaona teo angamba ry zareo dia maty noho ny lozam-piarakodia ilay vadikelin'i Dada. Izany? Eh, izay no anisan'ny niteraka tsy fahasalamana ho azy. Henjana lesy izany. Dia tsy nisy fotoana nangatahan'i dadanareo fifonana taminareo mihitsy ve? Sa efa tena tsy nahita mamy teo aminareo mihitsy izy? Raha nisaina angamba ny teny fifonan'i Dada mety efa tsy voaisa intsony. Saingy Neny mihitsy no tsy nety nitodika taminy intsony e. Tsy nahafoy anay izany Dada raha ny fiheverako azy. Hay! Eh, izy sy ilay vehivavy niaraka taminy koa tsy nifampiteraka. Izay ilay hoe aza manao ratsy ihany e. Izao latsalatsain'i Nenina sisa. Raha tsy efa voa tsy mahalala ny hamamin'ny fiarahana tamin'ny ankohonany. Ny olona tokan-tena aza efa tsy fidiny. Ianao efa nomen'Andriamanitra indray no mandà ny efa ao an-tananao. Hum. Eny e. Nefa na izany aza, aza dia manoham-po be loatra ianao e. Rainao foana iny, n'inon'inona heloka vitany a. Eny e. Sady izy aza ange efa nifona taminareo e. Efa zava-dehibe izany fahatongavan'ny saina izany. Za nga moa manana alahelo aminy intsony e. Efa ampy azy koa izay. Fa izany akory tsy midika hoe andao indray. Sanatria a! Aleo samy mijinja an'izay nafafiny e! Izy rahateo no niala fa tsy izay no nanala azy. Nombana! Nombana! Marenina koa izany raolona a! Aleo antsoina farany. Nombana hoa! Audrey, fa iza koa ity sipa kely miantsoantso aty e? Nombana hono. Tena heverin'ity fa nombana izany e? Hum, mety ankizy nombana izany ity. Hum, aleo aloha andrasana eto aloha e. Ny hakanton'izay vehivavy marina izany marina ko. Tena aoka fotsiny e! Hitako moa raha nombana no maika ery hitondra azy any amin'ny rabainina. Tena miala tsiny amin'lah kosa aloha ny bandy raha nombana raha hisetrasetra kely fa tsy maintsy hetsehako ity a! Aiza indray no hahita occasion be ohatr'izao? Zay dia saika tsy niandry anah mihitsy a! Efa hita ny olona hoe mihazakazaka. Tena azafady akia. Tsy koboko mihitsy ndry manao an'ity solomaso mainty be ty ko. Dia tena tsy fantatr'i le sipa mihitsy aho. Inona koa fa solomaso efa anaovako foana ity e. Hum, ary aza kizitina be ohatran'io moa e. Ka ianao mahasosotra ko. Eo ary e. Ary saika andeha ho aiza aloha ndry izany e? Hum? Saika ho any aminareo ako. Tena tsy afaka indray lesy aho le amin'ny sabotsy a. Misy asa tsy maintsy ataoko any am-piasana. Misy asa tsy maintsy atao? Ie, soa ihany ary ialahy fa mba hitako teto. Tena kozy rambakoboko izany. Hum, nefa aleo rangahy raraotina ihany e. Nombana? Aa. Fa mihaino anah ve ianao sa tsy mihaino e? Aa, azafady akia. Eny e, tsy maninona izany. Rahoviana aloha izany ry no afaka e? Aleo amin'ny lahady. Izay any mba any malalaka e! Humm, tena mety be izany ka. Dia aiza hono ary izany fotoanantsika sy ndry ka? Hum? Ee, aza mihanihany eo ka. Efa nifampiresahana izany. Tena mba marina akia raha mba tadidiko izany e. Hein, fa manomboka oviana indray hono no ombana ny lasa very tadidy e? Ary andeha ho aiza amin'ity andro vao maraina be ity ianao? Nga tsy niasa alina? Hum, hanao fotoana amin'ny namako aho dia tsy maintsy nivoaka na dia mbola te hatory be aza e. Hay ndry ihany ko. Hay ve e. Ary aleo ary aloha za handeha amin'izay e, sao dia tara eto aho. Amin'ny lahady izany a! Aa, andraso aloha e. Ahoana? Inona ary ity maimaika be ity e? Za marina mba ampindramo finday ndry fa le anah very lasa mpangaro-paosy omaly anie e. Nefa za tena mila phone maika be mihitsy zao a. Misy raha milay be zay mantsy any amin'ilay bandy akamako any. Izany ve? Ka nenah anie ity tena ilaiko be amin'ny asako e! Fantatrao tsara izany. Tsy eo moa akia mba androany fotsiny a! Rahampitso ihany dia averiko amin-dry nefa tsy ela akory e! Sh! Ahoana re izany e? Eny ary e! Iny dia tandremo ary sao dia lazaina hoe adino indray ny nanatitra anazy a! Ataoko mahita ianao! Eny re eo ary anjely kely ô! Izay mihitsy anie ilay tsy hafoizako an'ity malalako ity e! An, izay izany fa rahampitso e! Ok lesy a! Inona koa ary ny mahazo an'iny? Ohatran'ny niova be izany! Androany koa va vao naheno an'i Nombana nanao an'izany ndry izany? Aa! Aleo ny lalana zorina e! Izany avy moa ka hampiasa saina anà eto. Dia tena tsy kobon'ilay sipa iny mihitsy izany ilay bandy hoe nambo izany ety fa tsy ranombany. Fa manja rangahy iny ankizin-dranombany iny a. Ary mba aiza ary ny sarin'i lery ato? Ohatran'ny sarin'i iza marina moa izany anaran'ilay sipa teo e? Tiako sy ny kay misarin-dranombana ka. Voafitaka tanteraka rakiala kely. Izay sy nombana koa tena tsisy hanavahana azy mihitsy koa ne. Na Rabainina sy Rabofy aza moa mbola voafitaka ihany indraindray ko. Hay, andraso marina hoe, andraso. Aleo hoe ny compte Facebook no jerena fa ao no hamantarako mombamomba an'ilay sipa iny. Mhm. Compte nisy sy nombana zao ny ato. Fanantenana izany ny anaran'ilay sipa teo satria fanantenana kely ny anarany ato anatin'ny kaontiny. Aleo mba hisavasava kely aloha ny bandy fa matoa ity nomeny ahy dia tsisy bedy izany e. Tsisy blème io. Misy hafatra tonga izy izany. Avy aiza hono ka? Tena famoranom-bany ity e. Manao coucou lery. Aleo rangahy haka fotsiny eo aloha ny hafatr'elah ry bainina a. Ary ho tsoahako ato anatin'ny lisitry ny naman'ny fanantenana ato ialahy amin'izay tsy manelingelina anay intsony. Iny sady ny hafatra manaraka. Inona hono i? Vue ahoana hono? Elah ty lesy tsy. Raha mba fantatr'elah marina. Efa ho ahy indray ny ankizin'lahy iny atsy ho atsy nahita ambarantsika mitsam. Mandefa zavatra farany eo ihany lah fa dia teny gasy be no avaliko an'lah io. Tsy maintsy amboariko ny momba an'ity ankizan'lah ty e. Manomboka androany aloha dia ataoko ao anatin'ny lisitra mainty ialahy. Sady ialahy tao an-trano efa niangarana foana. Izay tokony mba anjarako lasa an'lisany doly. Dia mba anjarako indray izany izao ny maka an'ialahy e. Sady fanantenana lesy tsy natao an'lah izany ry bainina a. Tsy bandy ohatran'lah iny mihitsy ny sahaza azy. Mila bandy mikata sady manam-bola kokoa izy mba hiadanany. Tato ivelany ao ndry. Iza akia? Nombana. Ah? Tsy azoko koa ny momba an'izany ka. Inona no itadiavany anà aty am-piasana vao maraina? Sa ve hanatitra an'ilay telefaonina e? Aa! Aleo hojereko any sao dia mba zavatra hafa kosa e. Za efa niteny anao hoe rehefa amin'ny ora fisakafoanana aterina aty fa mahasosotra ny lehibe anay hoa. Sady za ao be asa be. Inona? Tsy mazava amiko ireny resaka alina ireny fa mila miresaka aminao aho. Ah! Za ange ry Lombana miasa e! Ianao ity ve adaladala e! Aiza nananako fotoana hiresahana aminao? Sady zavatra alina inona koa izany? Tsy miteny aho hoe izao dia izao fa alaiko ianao rehefa mirava harariva. Tsy azoko mihitsy. Sh! Izay izany e! Ary mandehana amin'izay. Aza hitako ka hafatra miafin'olona atao indray ny hitan'i Nombana dia izay no mahatezitra anazy. Nefa anie dia tsisy resaka hafahafa mihitsy tao raha ny fitadidiako e! Fa misy inona hono ki? Ohatran'ny vinitra be izany no nahitako azy teo. Za koa ary ki mba tsy mahazoko. Hum, aza avaiko an-dry ihany izany rehefa misakafo eo e! Ndao aloha hiasa fa sao dia voatehiny eto indray ka hanahirana. Sady ny mason'ny sasany efa mibaribary be aty. Eny ary ko. Izay anie no mahavoa anareo mpifankatia ankehitriny itony e! Tsy mba misy zavatra miafina mihitsy. Maninona izao raha samy mampiasa ny compte-ny fotsiny dia izay? Izao zavatra tsy misy dikany ohatr'izany dia mampiady. Hum! Saro-pisaina ny an-dry ry Jina. Iza akia? Nombana fa iza indray? Oadray! Tsy azoko mihitsy koa nombana ka! Aleoko etsy anaiko eny a! Fa angaha tsy hoe rariva indray e? Miarahaba ve ki tsy vita akory. Ao mamy kely aloha e. Aa, aza mianiana ry Nombana a! Ty aloha e, ty ny telefaoninao. Misaotra fa tena nahavonjy an'i bandy a! An? F'efa mazava indray angaha ilay izy? Inona moa io? Aza mody adala eo ianao e! Ary aza manao ohatran'ireny intsony ka! Aiza ko zavatra tsy misy dikany ohatran'ireny no itadiavanao anah aty vao maraina? Tena azafady akia! Eo fa tsy ataoko intsony ireny e! Kony a! Ka tokony manadihady ange ianao vao. Eny hoa! Ary aoka izay e! Efa manaiky ilay bandy hoe diso dia aza hitarina be ohatran'ny kitoza ilay izy. Izaho rehefa manaiky ny hadisoan'ny hafa ary ko. Fa zao akia, nanokatra kaonty vaovao aho fa nisy nisoloiko ilay kaontiko taloha e. Na ny laharan'ny findaiko koa aza novaiko. Hay! Zany izany no nahatonga anao sorena vao maraina iny? Dia za tsy manino tsy maninona aty indray no hanaparanao ny hatezeranao? Efa hoe azafady hoeko. Dia iza indray izany ny anaranao ao sa ilay taloha iny ihany? Nataoko nitovy tamin'i Endrika. Jina ve? Hum? Aa ka, fanantenana. Ny ahy fotsiny no nataoko hoe be ilay kely. Fanantenana be izany? Eh, izay mihitsy e, fanantenana be. Enao ty koa mampime a! Tsara ho fantatra ihany izany fa za ange izao tsy manam-potoana hivalaparana be eo ambony finday intsony e! Sao dia ho tezitra be eo indray ianao rehefa tsy ho hitanao ao za a! Fa ahoana ka? Be asa be mihitsy izay ko! Za ary izao tena vizana be foana rehefa avy aty dia aleoko tonga dia mamonjy fandriana. Andao amin'izay akia ry Jina hiditra fa tapitra ny lera a! Io! Ho avy akia za! Zay aloha ry Nombana. Tsy mitsena anah intsony izany ianao rahariva a! Eh, tonga dia modia fa tena tsy afaka e! Zay fa mazotoa ny malalako. Bonne journée elah! Ndry koa e! Hum, Jina zany no tena fiantso azy kay fa tsy fanantenana. Jina. Tsy ratsy kosa le anarana ka. zavatra tsy mazava amiko iny tsy momba an'ilay Jina iny ka. Aiza ve rangaha tsy vitan'izay tsy mamaly hafatra sy tsy mandray antso fa mbola tsy miraharaha ny fotoanana ihany koa. Hum, ny valin'ny hafatro omaly ireny aza tsy lazaina intsony mihitsy. Androany izao aho hanody maina fotsiny. Nefa dia nifampiery izao ihany fa ho avy ihany aho. Aa, ahoana izany izao ny fotoana amin'ny sabotsy? Tsy hay hoe ho avy sa tsia. Teo aminay nefa tsy nisy ady na fifamaliana. Tena tsy azoko mihitsy ka. Ary soa mba misy bandy manadaladala azy kosa ary any e! Sa ve mbola le sefony ao am-piasana iny ihany? Dia sanatria ka nanaiky ve Jina rehefa nilangolangoiny tamin'ny teny malefaka miampy ny volabe? Ha! Toa sarotra inoana kanefa iza no mahita an'izay fiovany tampoka teo? Jina tiatia lamaody iny ihany ko! Sao tsy naharitra ny haremben'ilay jilamboto antitra iny dia iny fa lasa? Asa hitako anie izany. Ary rahampitso dia rahampitso ihany aho dia handeha hijery an'i Jina any e. Fa amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny folo ora sy sasany alina kay. Aleo amin'izay hiezaka hitady torimaso fa efa alina ihany izy izany ka. Iny Jina fa avoaka ny vavahady ny orinasa fiasana. Ary aleo aloha natonako eny e. Tsara fahatongavana kosa ialahy izany ry Nambinina androany a! Nirava tsara mihitsy ny mpiasa ny tonga ialahy. Iny ka, iny kosa iny ilay malalako. Mitsikitsiky ery izy izany fa maika hanao zoma magnifique angamba. Aleo rangahy tsenaiko eny izy sy ny hasambarany a! Sady efa tsy aniko mihitsy izay hitantanana an'ilay tanàna malefaka hahatsapa an'ilay fahasambarana eo anilany. Miaraka amin'ilay feo any malefaka eo am-pototsofiko. Oay! Fa tsy nombana ve izany manantona an'i Jiny izany le? Tena izy iny e! Ssss! Inona koa ary ny hitonatonana an'ilay tia aty e? Inona moa izany fa dia mody izany laharan'ambizako. Rahampitso indray izany e! Manorisoritry. Nefa izaho vao saika namboatra ny fandaharam-potoananay sy Jina rahampitso. Enga anie fotsiny mbola tsy ho fantatr'i Jina ny marina e! Dia ahoana ihany ilay fotoanantsika sy ianao rahampitso ry Jina? Fa fotoana inona? Ilay ho any amin'ny dadanay ko! Fa angaha moa tsy efa niteny taminao aho hoe tsy afaka e? Hum? Efa niteny taminao mihitsy aho ko! Dia hoe ahemotra amin'ny lahady ilay fotoana. Za ry Jina aza adalaina a! Resaka matotra anie izany e! Fa manadala anao ahoana ary aho e? Ka zany ko! Ianao mihitsy no tsy mahatadidy. Asa hoe naninona? Zava-dehibe ohatran'izany tsy mitombina mihitsy hoe tsy ho tadidiko fa ny fikanao mihitsy no tsy milamina e! Tena niteny taminao kosa rangahy za fa ianao aza manao an'izany a! Ha! Zay ilay toetranao tokony hahitsy zay a! Ha? Tsy manaiky diso mihitsy! Maninona raha tsorina rehefa leon'ny miaraka amiko ianao dia vita fotsiny fa tsy mifandrebireby ohatran'izao foana e! Manirikiry be! Dia taiza koa izao ianao omaly no tsy hitako? Inona? Tena tsy hitako intsony izay ambara marina e! Tsy fantatro hoe izaho tokoa ve no leo sa ianao no tsy ampy torimaso avy any amin'izay misy anao any dia izaho no ilainao vanona? Izaho no tsy ampy torimaso sa ianao no diso niesona loatra niondana ny volan'ny sefonareo? He! Tia Sao dia vavanao. hein! Heverina fa bandy vendrana ary aho ka tsy hahafantatra ny fikanao e! Mandiniha ianao tena izany e! Olona tsy manin tsy maninona ary indrainy ianao no mahazo loza, miteniteny foana. Ianao mihitsy no tokony handini-tena e! Matim-bola loatra dia ny fitiavana avy no sandaina vola. Aa! Hum! Mahagaga fa ny olona indray no mahafantatra anao bebe kokoa noho ny tenanao an! Fantatrao hatramin'ny ato an-tsaiko mihitsy izany! Dia manana porofo amin'izany ve izany ianao io sa entin'ny hasarotam-piaro? Ka izany e! Io dia mamorona an'izao abobo rehetra izao. Fero ihany ny hasarotam-piaronao a! Tsy i Jina mihitsy no handeha hivarotra ny tenany amin'ny olona tsy misy fanahy. Ka izao a, samia mieritreritra fa manirikiry be koa ilay ohatran'izao foana. Sao ny amintsika mihitsy no efa tsy hanjary intsony. Izay fa veloma ianao! Adre, lasa Jina. F'inona loatra ary no tena marina e? Hitako maizina koa ky ny nataon'i Njiva teo iny ka. Hitako io fa manala baraka fotsiny. Maninona anefa izao raha tsy manao an'ireny e? Ireny no te hahazo doka raha tsy fantatry ndry. Mpisolo helaka be nefa tsy hitako akory izay mampiavaka azy amintsika eo. Za marina akia mbola andeha hamangy an'le rafozako dia tsy maintsy mandeha bus androany a! Hay! Mahazotozoto mihitsy nge mamono izany mamangy rafozana tato ho ato e! Raha tiana hono ny vady re tsy dia ny rafozana tsinjovy mandeha a! Tsapako! Ie! Ary nanao ahoana marina ny famangian-dry rafozana omaly? Nanakory ny fitaintainana? Inona koa kay? Za nge tsy nandeha e! Dry! Fa naninona? Manahirana be ko! Nifamaly be nge ko izay sy Nombana tamin'ny zoma dia tsy raikitra e! Fa nisy inona indray e? Aa! Izy mihitsy akia no tsy azoko a! Hitako tena lasa niova be mihitsy izy, mbetika faly, mbetika tezitra, sady tsy mahatadidy n'inon'inona mihitsy e! Dia izany foana akia no mampifamaly anay e! Avy eo lazainy fa za indray no miaraka amin'ny sefo hono. Mahatsiravina anah mihitsy io. Indrindra indrindra moa ilay za endrikendrehana ohatran'izany tena tsy tiako a! Ataoko inona koa io olona antitra be io? Saro-piaro amin-dry izy izany ko! Ary sao dia mba misy olona te hampiady anareo ary any dia manely tsaho any aminy any e! Asa akiko! Dia iza anefa e? An? Izy izao no tokony hanontany an-dry an'izany ko! Ny olona anie akia mahita zavatra handavoana an-dry foana na mety na tsy mety ataon-dry e! Sady ny olona tena akaiky an-dry mihitsy no mahavita mamingana an-dry. Marina aloha izany e! Raha izaho manokana, efa ela aho no tsy natoky olona be fahatany. Kanefa na dia izany aza akia ohatry ny tsy azoko an-tsaina mihitsy hoe iza no mety hanao an'izany amiko e! Izaho mantsy a, vao nanomboka niasa dia tsy nifampitakosokosona be tamin'ny olona izany intsony. Hum! Ny ombana rahateo tsy tia an'izany loatra. Sady ny tena tsy azoko amin'ny ombana ange ki dia izy lasa be fanadinoana be e! Aiza ve ko! Za zao mihitsy no tonga tany aminy tany niteny taminy fa tsy afaka indray za amin'ny sabotsy. Izy zao nanaiky anah fa hahemotra alahady izany ny fotoananay dia lazainy fa za indray hono mahita zavatra foronina sy mampandainga azy foana e! Nga? Tsy azoko mihitsy akia! Avelao aloha izy haka aina tsara izany e! Mety reraky ny miasa alina koa na mety manan'olana hafa. Aa! Zay nge ki no teneniko anazy e! Lazainy fa za ndre hono no miesona miondana volan'i sefo e! Ataoko inona koa ki iny a! Tabitavitra. Nareo reto ki tena mampime ahy mihitsy ka! Za ki leo be ry volana e! Ohatran'ny mampite hiala be zany. Aza mbola leo zany ki a! Fomban-javatra izany. Jereo tsara fa izy ihany nanambitamby an-dry avy eo. Nombanana akia iny e! Za ve no diso tonga aloha sa tsy niasa ry Jina androany e? Hatramin'izao izy toa tsy mirava ihany manko. Io kosa kay fa mifoha ny vavahady ka. Zay vao mirava kay ny mpiasa. Aiza ho aiza amin'izao ary izany ilay manja keliko e. Hum, aleo mihitsy hanatonako iny e. Mino aho mantsy fa tsy naka azy aty ny mbana raha ireny resaka mitsamomaly ireny. Dia mitantara dia mitantara ery izy nefa hisikotra an'izay antony tsy iresahan'i Jina amiko no tena tiako hatongavana. Ity indray ilay nombana. Tena tsy mahafoy ahy marina araka ny tenin'i Volana tamiko tokoa ve e? Izy foana no manao dingana voalohany rehefa misy ady kely eo aminay. Hum. Aleo mody ampifilafilaina kely aloha ka. Izy rahateo no diso. Jina! Jina! Mba andraso kely aloha fa inona ary ity manao dia maika be ity e? Ahoana? Mbola maika? Maika ho aiza avy inona ary ity e? Tsy manam-potoana holaniana aminao eto ary Nombana a! Lazao izay tianao ambara. Mifona akia e! Eo fa hiezaka ny tsy handratra an-dry intsony aho. Manaiky aho fa diso. Nisy blème kely izay koa dia izay ny ataon'ireny rehetra ireny e! Mifona moa akia. Hay tsapanao ihany e! Ary avelao amin'izay izany ho any akia. Hum. Ary inona izany olana kelinao izany? Dia maninona no izao ianao vao miteny an'izany e? Hatramin'izay ny antsika tsy nisy zavatra nafenina izany. Ka ny tena marina ange tsy te hanakorontana ny sain-dry amin'izany e! Sady efa nilamina koa ilay izy e! Eny e! Fa inona ilay izy? Ka nanao tsy salama kely ho'a neny tamin'iny herinandro iny e! Nefa tsy maninona izy amin'izao e! Hay! Tokony mba nilaza tamiko ihany nge elah e! Zao za tsy mba afaka namangy anazy akory. Tsy efa hoe salama izy hoa fa inona ary ity e? Aa! Mila makany aminy aho zany amin'ny lahady fa tsy mety izany e! Hum, zay indray le be kirina, sady rabofy angaha ho tratranao izany e! Any am-piangonana izy amin'izany. Hay! Na hariva aza ve izy dia tsy ao? Ary ovay izany fomba fiteninao izany fa tsy tiako e! Eny e! Sady izy ne ny tena marina vao niditra sampana Dorcas tao am-piangonana e! Dia mivory rehefa alahady hariva. Fa tsy mody ao izy raha tsy alindalina mihitsy. Hain-dry ihany ny sy ny fitiavany mandray andraikitra e! Niditra Dorcas? Eka. Ary toa tsy hitako tao izy tamin'ny lahady. Eh, ka tsy nivory izy tamin'ny lahady e! Mbola tsy salama mihitsy izy tamin'izany. Humm! Ao ary fa hijery fotoana aho dia tsy maintsy handalo any e! Ary tena niova ny ombana a! Inona ary ny antony e? Tena saika koa be lahy tamin'iny Ranamby za. Tena malahelo an'i Jina aho izany. Tsy mety mahafoy azy aho n'inon'inona olana nisy teo aminay. Tena te hanontany be azy ny antony tena nahatonga azy lasa niova be. Indraindray aza lasa mieritreritra mihitsy aho hoe soa ary mba misy voa ny sain'i Jina satria tena lasa mamorona zavatra hafahafa izay foana izy. Ary tsy mandainga anefa izy satria fantatro foana Jina rehefa manafina zavatra amiko na mandainga. Fa inona loatra no mahazo azy e? An, tena andehanako any an-tranony any Jina rahampitso e. Mila mihaona aminy sy miresaka aminy milamina mihitsy aho. Tsy efa ampy koa ve izay fotoana nandinihana izay e? Sady raha ireny adinay ireny toa azo lazaina fa tsy misy dikany ihany. Hum, izany io ihany fa ity findaiko tsy hita popoka ity koa no tena mahavaky ny lohako. Aiza ve ka finday mipirina tsara ato an-trano ato an, tsy hita ho azy fotsiny eo. Za nefa tsy afaka mividy raha tsy efa milamindamina kely mihitsy. Ha! Ary soa mba nampy sahy ihany ary nangalatra an'izay. Lery mantsy ohatran'ny lasa mazotozoto mankaty izany foana indraindray ko. Asa izao raha ho tratrako ato Jina. Hmm, enga anie. Manahoana Nombana? Hitady an'i Jina angaha ianao? Manahoana Volana eh, ao ve izy? Tsy ao izy. An? Za koa aza very maina fotsiny. Za ary le efa nahiko. Fa mety fantatrao ve hoe lasa aiza izy? Tena tsy fantatro mihitsy a! Nefa efa fotoananareo ve androany? Aa ka! Fa ny volana. Ahoana ry Nombana a? Mba hanontany zavatra aminao mahakasika an'i Jina hoa za maha namana ianao e. Mino aho fa namana tena namana ianao ka miangavy anao mba aza misy afenina amiko re e. Vonona hanampy anao aho raha misy zavatra fantatro, kanefa tsy afaka hilaza izay tsy fantatro koa an. Mihaino anao aho. Tsy izany fa nahatsikaritra zavatra niova be tamin'i Jina aho. Indraindray aza aho mieritreritra mihitsy hoe sao dia tsy tia ahy intsony ary iny. Mampandainga ahy izy indraindray. Indraindray mamorona zavatra tsy noteneniko na tsy nataoko akory aza ny tena marina fa tena manizingizina mihitsy izy e! Za anefa mahatoky ny tenako tsara fa tsy manan'olana amin'ny resaka fitadidia izany, eny na dia miasa alina matetika aza. Ka izay no ilako fanampiana avy aminao e! Sao mba misy zavatra fantatrao ka mahatonga azy manao an'izany? Tena mahagaga ahy mihitsy nareo reto ka! Dia mitovy tsy misy valaka ny zavatra resahanareo amiko. Ngamba ny fifampiresahana no tsy ampy aminareo e! Mila mifampiresaka tsara nareo. Sady nareo tsapako fa mbola samy tia. Mety hoe tsy fifankahazoana kely fotsiny no antony mampiady anareo ohatr'izao. Ilay izy anie Randriamandeha tsy dia mampaninona ihany e! Fa aiza ve ka isak'izay mihaona izao izay dia mahita zavatra hafahafa foana izy. Ary sao dia mba mampirafy ahy kosa ary izy ry Volana a! Aa, tsy marina izany. Izaho aloha tsy mino e! Tena tia anao Jeannie. Sahiko ny milaza an'izany. Ka mety hafeniny anao ihany koa ko. Aa, ary nombana a! Aza alefa lavitra ny sainao. Mifampiresaha mihitsy aloha nareo. Izay ngamba no mety. Izay nombana a! Aleo hangata-dalana amin'izay aho fa mbola maimaika kely koa. Aha, aleo miaraka e! Lalana iraisana ihany iny ko. Ary fa taiza akia ndry omaly no tsy tratrako tao an-tranonareo? Niaraka tamin'i Nombana akia izaho omaly a! An? Hum, sady nahafinaritra be ny fiarahanay a! Noentiny tany amin'ny toerana fandraisana lanonana ireny aho hozy ndry. Toerana mahafinaritra be tena hoe paradisa kely. Mitombina ary ve izany ny ahiahin'i Nombana omaly? Niaraka tamin'i Nombana hono izy nefa Nombana aza niresaka tamiko omaly. Ndry, toa variana be kay ndry mijery an'azy izany a! Ohatran'ny te hilaza zavatra izany nefa tsy miteny. Sa misy zavatra ny tarehako? Tena nombana marina ve aloha niaraka tamin'i Rita no omaly e? Ary tamin'ny firy? Odry, fa tedavin-dry ho iza e? An? Tsy manana ankoatra ny nombana aho. Ka nombana lazain-dry niaraka tamin-dry anie ka. Maninona? Aa, avelao izany ho any e! Tena marina ve izany ny ahiahin'i nombana? Misy tsy milamina amin'i Jina. Tena mampirafy tokoa ve izy dia mody mandainga amiko? Ohatran'ny misy zavatra tian'i Volana ho tenenina amiko izany mahakasika an'i Nombana, nefa tsy sahy miteny izy. Izay tsy Nombana marina akia nanana vinavina ny handeha fialan-tsasatra kely ho any Mahajanga amin'iny volana ambony iny dia tsy hitako mihitsy izay hevitra atao hialana ato am-piasana. Tsara kosa akia izany. Saingy le fangatahana congé ao am-piasana no tantara be. Ny andro mihira an'izany aza moa efa tsy fahasalamana izao mbola hitan-dry sefo sakanana ihany kiko. Izany mihitsy ange e! Nefa dia zonao no takianao fa tsy hoe inona. Tsy hitako mihitsy izay nanaovana an'iny fifanarahana arak'asa iny raha tsy ho ampiharina akory. Maninona raha tonga dia tsy natao e? Diso tsy manara-dalàna loatra akia ny ato am-piasana antsika. F'efa tena milamina tsara mihitsy izany ny amin-dry sy Nombana? Hum, milamina indray aloha hatreto e! Aiza koa moa nisy mpifankatia tsy hiady izany e! Enga anie fotsiny mba tsy hisy intsony ny ohatran'ireny e! F'inona manakana anareo tsy hiroso amin'ny dingana amin'izay? Sa mbola manangom-bola? Ao anatiny daholo akia izany a! Aza taitra ndry fa ho avy foana izany! Volana! Ahoana e? Ohatry ny hafahafa izany akia ny fahitako an-dry androany a! Teo izao ndry saika hilaza zavatra mikasika ny nombana nefa notapahan-dry ilay izy. Aza anafenana zavatra akia za a! Misy inona? Tsisy ninininona izany kia a! Avelao any ny momba an'iny fa aza atao ela intsony ary ny andro malaza a! Eny akia! Tena misy zavatra feno volana amiko mihitsy ka! Jereo nge izy raha tsy mamadi-dresaka haingana teo e! Dia inona anefa? Azafady anie, tena tsy mety mahatratra an'i Jina ao an-tranony mihitsy aho fa afaka mba omenao ny laharan'ny findainy ve aho? Tena tsy tadidiko mantsy ilay iziko. Izay koa mbola tsy nihaona mihitsy. Tena azafady e! Very koa mantsy ny telefaoniko e! Tena misy zavatra tsy azoko mihitsy aminareo sy Jina ireto ry Nombana. An! Fa ahoana? Jina aza niteny tamiko fa efa niresaka tsara nareo. Maninona? Zaniko! Izao indray ianao milaza hoe mbola tsy nihaona nareo. Tsy fantatro hoe mitombina tokoa ve ilay ahiahinao amin'i Jina sa ianao mihitsy no manana tetika hafa. Miala tsiny aho raha miteny an'izany fa lasa mitady tsy hatoko ny iray aminareo aho. Tsy fantatro intsony koa na famandrihana ahy izao. Sao izaho indray no hampiady anareo eo. Raha ny momba anà aloha ry Volana a, tena tsy mandainga aminao aho. Tena marina ny zavatra noteneniko anao e. Fa raha mba mety dia mba iangavio aho ry Jina mba hivoaka eo rehefa ora fisakafoananareo fa mila miresaka aminy aho e. Tsy mahandry mihitsy ny saiko mieritreritra an'izany. Izay mihitsy no tokony hataonao. Eny ary fa aleo handeha amin'izay aloha sao tara. Aza matahotra ianao fa tsy hadino ny hafatrao. Ary manantena hahazo izay tena zava-misy marina momba anareo aho an! Eny re a! Aiza akia izay nombana ny tenin-dry anà teo ry Volana a! Ho tapitra ihany ny lera. Inona koa nefa izany zavatra itadiavany anà maika be izany hono e? Andraso kely akia fa tsy maintsy ho avy eo izy a! Eo ndry mahita azy. Hum! Aiza indray ary ilay finday-ako teo? Inona koa ary ny ataon'itony aty e? Nombana mihitsy ity. Allô? Eny tompoko ô! Za indrindra! Ie! Olon-tiany aho fa ahoana? Ary iza ianao? Ah! Dia aiza izy izany amin'izao? Ie, misaotra anao fa hiezaka ny ho avy aho e! Fa misy inona hono akia? Ohatran'ny taitaitra be izany ndry? Marary any amin'ny hopitaly hono akia Nombana. Mety nisy namono hono angamba izy fa olona sendra nandalo no nahita anazy. Dia ahoana? Andeha ho any izany ndry e? Tena tsy maintsy mankany akia za fa tsy mbola misy olona hono any a! Tsy nisy nandray mihitsy hono izay nantsoin'ilay olona niantso anazy teo. Ah, sady mitaintaina be ki za a! Mandany ary aloha miera ao am-piasana haingana raha izany e! Ary amboary ihany akia ny fo na dia izany aza sao ndry indray no hila vonjy any a! Eny akia! Andriamanitro! Fa naninona indray ary no mba an'izany? Tena efa nirava ny mpiasa. Ah, ah, iny kosa kay volana e. Aleo antsoina. Volana! Volana ô! Nombana? Oay! Azafady fa nanaitra anao aho. Nombana? Tena ianao ve io? Oadray! Tena za ty fa ahoana ry Volana? Tsy salama angaha ianao izany? Tena tsy mazava amiko mihitsy ny tianareo sy Jina atao ry Nombana. An? Ohatra ny anaovanareo fangalam-pery izany ah! Fa maninona? Ary aiza tokoa Jina e? Tsy afaka nankaty aho teo fa nisy olana kely izay. Sady za anie efa nilaza fa raha tsy tonga atoandro aho dia rehefa mirava nareo e! Inona ary no tsy azonao amin'izany e? Ka i Jina lazainao anie ka lasa namonjy anao any amin'ny hopitaly hono e! Inona? Vao eo vao eo mihitsy izy no lasa. Saika tamin'ny atoandro aza izy no efa nandeha fa tsy navelany tato am-piasana noho izy mbola tsy vita soratra ara-panjakana taminao anie e! Tsy azoko. Dia vao eo vao eo izy no lasa. Maika loatra izy ka na ny niandry azy aza tsy nataony intsony. Fa hopitaly aiza? Any Anosy hono. Ndraso mihitsy izy antsoiko raha tsy mino ahy ianao. Dia rahantsika mihaino eo. Aa! Aza antsoina izany izy e! Izay vao tena mazava amiko ny zavatra rehetra e! Hitanao? Ie. Manana rahalahy kambana amiko izay aho, fa izy no marary any amin'ny hopitaly amin'izao. Nijery azy tany ny antony tsy nahatongavako tamin'ny atoandro. Mino aho fa misandoka ahy tamin'i Jina izy. Mitovy be tsy misy anavahana azy mihitsy mantsy izay roalahy. Andrekaky ô! Dia rahalahinao ve dia hahavita hamadika anao amin'ny resaka ohatr'izany e? Sa tsy mifankahazo nareo? Azo lazaina e! Izy no tsy dia nahazoazo ahy ny tena marina. Somary niangaran'i Neny kely aho fony fahakely satria tsy salama matetika. Ary efa saika nanaraka hatramin'ny aiko mihitsy aza. Tsy dia nitovy firy ny fitaizana anay e! Eny fa na dia efa nihalehibe aza aho. Izay no tsy zakan'i Lery angamba ka niteraka ny fankahalany ahy hatramin'izao. Dia io, dia eo izy miafara amin'izao io. Na ny olon-tiako aza nalain'i Lery. Mba henjana koa izany an! Na izaho koa aza anie izany dia voafitany e! Eny na dia efa nahatsikaritra fihetsika sy toetra hafahafa taminy ihany aza aho. Ndry, mampalahelo ahy indray ilay namako. Asa hoe hanao ahoana ny fihetsiny raha fantany izany. Ary soa fa fantatsika aloha ny marina fa efa saika lasan'ny tany Mahajanga anie Jina e! Fa ahoana? Nangata-kevitra taty amiko Jina indray andro izay hoe andeha hanao fialan-tsasatra kely any Mahajanga hono ianao sy izy. Ilay rahalahinao moa izany no marimarina kokoa e! Ary izaho mino a! Mety efa tetika hampisarahana anareo tanteraka izany mba hangalany ny fon'i Jina ho azy. Ho azy irery amin'izay. Saingy Andriamanitra tsy tia ratsy dia izao tsy tanteraka izao ny fikasan-dratsiny e! Hitanao tamintsika ilay nitady azy tany an-tranony iny? Ee, amaninona? Hay niaraka tamin'ilay rahalahinao kay izy izany. Nanomboka teo aho no tonga saina fa misy tsy milamina eo aminareo. Ary hitako moa lery ny lasa nazoto namangy anay taty. Hay izany no antony? Ie. Oadray marina. Tsiky ity dia varian'ny resaka teto. Aleo mandeha amin'izay angamba ry Volana. Misaotra anao nampahafantatra ahy an'izany rehetra izany e. Aleo za tonga dia handeha ho any amin'ny hopitaly aloha. Izay fa ilaozako anao e. Ndao ary e. Mahita ny rariny ry Nombana. Mirary soa anao. Eny ary fa velomy. Velomy Nombana. Sao dia amboarina kely aloha ny ondanilahy e. Jina, mandehana amin'izay ianao mandeha mody hoa. Nombana a! Tsy mandry kosa ny saiko raha tsy hitan'ny masoko eto ny fivoaran'ny fahasalamanao e. Olon-tiako ange ianao e! Adidiko ny mikarakara anao. Eny e! Ny rahalahinao lazainao ho avy ary aty tsy tonga ihany hatramin'izao. Jina, efa be izay vitanao tamiko izay. Misaotra ny amin'izay rehetra nataonao ahy. Fa raha tena tia marina ianao dia mandehana mandeha amin'izay e! Fitiavako anao ange ny antony hijanonako eto e! Oa! Hum! Tsy miala eto aho raha tsy sitrana ianao e! Tiako ange ianao ry Nombana e! Sady aza antsoina an'izany anarana izany intsony ary Jina. An? Anaranao ange izany e! Sady anarana tsara fa tsy hoe anarana kitoatoa. Jina. Nombana a! Mangalà aloha ianao aina hoa! Mbola reraka ange ianao e! Matoria aloha malalako e! Manao ahoana Jina? Manahoana tompoko? Fa toa variana be ianao mandinika ahy. Oay, azafady fa tsy izany e. Mitovy be loatra nareo mirahalahy. Tena hoe kambana tena izy izany? Raha mbola tsy zatra anareo aloha dia tena voafitaka mihitsy e. Ianao koa izany anisan'izay mbola tsy zatrako. Mahagaga. Tsy azoko. Mbola ho azonao foana ka. Humm fa efa manahoana aloha ny tsy salama tato sao vao mainka mampitombo ny fahavoazany indray ny famborahany ny marina eto e. Inona ary ny tian'ity rahalahiny momba an'ity lazaina e? Ohatran'ny manao kisarisary teny izany izy. Marina mihitsy ny tenin'i Nombana fa hafahafa izy ity ka. Efa azo lazaina anie tsara izy hozy izy ny mpitsabo mpanampy nanontaniako teo ka. Mety rahampitso ihany ary izy dia mody. Tsara kosa izany ko. Dia ahoana lesy? Dia ahoana lesy e? Sao ohatran'ny tsy elah lesy le rahalahy mpamadika tsy mataho-tody? Fantatro lesy elah fa tena tezitra be amiko fa miangavy an'lah lesy aho. Aleo mba rehefa tafavoaka ato amin'ny hopitaly vao mifanazava tsika sy elah. Tsy misy miandriandry an'izany lty a! Tamin'ny nalain'lah ny olon-tiako tsy nahalala afa-tsy ny tenan'lah elah. Dia rehefa voa ialahy dia mitaky an'izany? Fa inona reto izany a? Sady tsy aleo ve reto mba rehefa sitrana tsara ny marary vao miresaka an'izany nareo a? Hopitaly ange ato e! Tsisy ininona akia izany ma. Fa tsisy nininona tsisy nininona an'lah ahoana e? Hay elah ty kanosa be ohatr'izany? Raha tsy izany ve moa ny ao hatrany any ny aripak'elah? Tsy mandry an'izay fivoahan'lah ato izany aho fa tsory amin'ny jiny eto izao dia izao ny marina rehetra raha tena lehilahy elah. Tena oka lesy ny marina. Haingana lesy e! Jina, mifona aho. Andray. Jina! Jina! Mbola tsy vita ny amintsika sy elah a! Jina. Jina. Jina wa. Fantatrao amin'izay izao ny marina. Fantatsika moa izany ko. Samy voafitaka na za na ianao. Inona no tianao ho lazaina e? Ny fanarenana ny fitiavantsika indray no tokony hataontsika laharam-pahamehana e. Mialà ianao e! Mahatsiravina. Izao no teniko anao a! Tsy hoe rehefa voafitako nombana sy izay olon-tianao tany akory ianao dia aty amiko no mitady fanafany. Tsy mila anao aho. Ataovy ao anatin'ny sainao tsara izany. Jina! Jina! F'inona izany zavatra lazainao izany e? Mbola tsy mino izay lazainao aho a! Aleo aloha ho sitrana soamatsara nombana dia miresaka izay. Tsy mino aho raha i Nombana no nampirafy anà izany e! Iza no mahalala na izany sipanao izany no tsy niainiaina tany ka ny olon-tiako no hosoranao fotaka amin'izany? Jina! Jina! Sady efa fantatro efa ela koa nge ny lazanao e! Fantatro tsara ny fankahalanao ny rahalahinao. Fa izao a, tsy miala aminao izay raha sanatria manino manino Nombana. Mino mihitsy aho fa ianao ihany no namono azy. Jina! F'ianao ve efa azon'ody mihitsy e? Kay! Miala ianao fa aza tazominao ohatran'izany ny tanako e! Tsy tia anao izany aho! Jina hoa! Mangina e! Nombana ihany no tiako. Tsy mino izay lazainao aho. Tsy mbola namitaka anà Nombana. Fantatro fa ianao daholo ny anton'ireny olana nisy teo aminay rehetrarehetra ireny. Jina! Aa! Ao ianao sao iantsoako vonjeo eo a! Jina hoa! Za no nombana fa tsy le marary aho io e! Za no nombana hoa! Mangina e! Tsy mino ianao! Ein, ty ny kara-panondroko ty. Ty ny enina ambinina rahalahiko. Raha mbola tsy mino ianao dia izao, mandàna jereo. Mandàna jereo raha misy an'ity holatra ity eo amin'ny sandrin'i Nambinina. Tadidinao tsara angamba ny nahatonga an'io holatra io? Jina. Za ty nombana olon-tianao. Ah. Tena le fiatanana nomeko an'i Nombana marina iny atanana iny. Eto koa aho vao mandinika fa reto akanjony reto no efa hitako foana hatrizay. Tsy tahaka an'i lera lany. Toa vaovao amiko daholo. Jina. Tena za ty. Andao hiverina ao amin'ny hopitaly raha tsy mino ianao e. Tena marina izany zavatra lazaiko anao izany. Ianao koa teo tonga dia nivoaka raha vao naheno ny nambinina ny fona nefa mbola voasaika hilaza ny marina aminao izy. Nombana. Azafady fa tena voafitaka. Jina. Izaho no diso tsy nampahafantatra anao ny momba anay mirahalahy. Ah, henjana io fialonana io e. Tena hahavitana ny zavatra faran'izay ratsy. Ary mangina moa e. Nombana. Mangina ho aho, aoka izay. Menatra anao aho. Mamelà fa tsy nahalala n'inon'inona aho. Tsy manome tsiny anao izany aho, Jina. Ary tsy mbola miova ny fitiavako anao. Vao mainka aza tiako ianao. Fa izao e, aza tantaraina amiko intsony izay rehetra efa nataonareo sy nambinina tany satria tao anatin'ny tsy fahafantarana ianao. Izany an? Andray, za ty dia lany andro fotsiny taty. Mahatsiravina. Raiso amin'ny lafiny tsara e. Raha tsy nisy izao tsy fantatsika ny marina. Nefa na dia izany aza nampalahelo ahy ihany ny malalako niaritra ny hatsiaka taty fotsiny ko. Ohatran'ny tsy te hifanatri-tava amin'ny rahalahinao ary nombana. Shh! Inona ary ny iraharahianao an'izany e? Fa tsy izy no tokony ho menatra anao. Mbola hampafiry ny hahazo azy izany. Aa, nombana. Marina fa tena namoafady ny nataon'ny rahalahinao tamintsika. Kanefa. Kanefa maninona? Aza atao noho ny amiko ny antony tsy hihavananareo intsony e. Raiso ny fifonany raha mifona aminao izy. Tsy ho verin'izay tsy ho rahalahinao izany iny. Sady tsy manana afa-tsy iny nge ianao e! Natao tao anaty kibo iray nareo ka tsy tokony hisaraka izany. Mbola hita eo izany e! Raha hifona koa izy, tena tsy nampoiziko ry Dina ny nataon'i Nambinina. Ah! Marina fa nisy tsy fifankahazoana teo aminay mirahalahy kanefa tena tsy nampoiziko hiafara amin'izao. Tena tsy nampoiziko e! Henjana ka! Nampitsiry sain-dratsy an'ilay rahalahiko ny fialonana be tao anatiny. Ah, henjana! Humm, anatra ho amin'ny ho avy ireny e! Mbola ho ray aman-drenintsika sy ianao any aoriana any dia mila mahay mandanjalanja ny fihetsem-po amin'ny zanatsika. Ezahana hitovy ny fitiavana omena ny zanakitsika e! Eny na dia misy aza ny tranga manokana. Humm, izany mihitsy. Humm, na manana olana aza ny anankiray dia ezahana tsy ho hadinoina ny fisian'ny hafa satria ny olona tsirairay dia mendrika ny homena fitiavana avokoa. Ee, fa taiza daholo aloha no nahaizanao an'izany e? Tamin'izao niainantsika izao ka. Amiko a, ny fifampiresahana, ny fahaizana mihaino ny hafa, indrindra ny fahaizana mahazo ny olan'ny hafa no tena zava-dehibe e. Tena tsy tokony atao ambanin-javatra izany ny olan'ny hafa satria tsy voatery hitovy ny zavatra zakan'ny tsirairay. Izay indrindra aloha e. Rehefa manao izay hafa ny ray aman-dreny a, anjaran'ny ankizy ny mandinika izay tokony hataony e. Marina akia izany a. Anatra ho an'ny fiainako ho avy ireny. Angamba mety nanimba ny sain'i Nambinina ny natao azy fony izy mbola keliko. Izany indrindra. Izany eo ihany fa andao amin'izay hiditra fa mangatsiaka be eto ivelany eto e. Dia aleo atao ohatran'ny tsy nisy aloha ireny rehetra ireny. Rehefa sitrana soamatsara lery dia miresaka. Sa ahoana? Izay mihitsy akia ny andeha atao a! Andao ary e! Are tsy tantanako ianao ry Jina. Ao ary e! Narahanao teo. Sangodim-panina. Sangodim-panina. Tantara nosoratan'i Mino Radimison. Ireto avy ny hanome aina ny tantara. Elena Sandra, Hasina Fitia. Niaina Razafy, Ramose Tatanta. Nandray feo. Domail Baden. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Sangodim-panina. Sangodim-panina.